Eny ary e. Ny 8 marsa moa zany a fetina vehivavy a, surtout nareo magnangy satria hoe mba mitovy zo aminay lehilahy, de fety be satria efa maromaro zao viavy agny magnontany akao programme-ntsika ty drako amy 8 mars ty ho avy e. De hoy za aminareo magnangy vehivavy hoe ao amle glacier ny fotoana reto a, satria misy viavy Rebeka zay viavy tsy mirenireny igny a, fa haintsika jiaby no hagnano raha akao manomboka 20 heures andro sabotsy moa amin'io a, sady lahady moa tsy miasa de afaka mankao. De magnaraka azy ao koa i piso kely magnampy azy ao a, de ao ihany koa ny tovolahy Tsoro Ice magnampy azy ao ihany koa, le ody Tamatave igny, fa tsy mody Tamatave izy amin'io manitra fa mbola magnano cabaret ao amle glacier, soirée en couleur moa io a. Ary ny farany izy atsy kely a, de Don Sarebareba ihany koa magnampy azy, zany hoe artiste efatra be zao karakory milamigny zegny manitra en couleur raha zay zany ny programme e ao amle glacier a le 8 mars io. Tongava, tongava fa io a sambasamba ndry Rebeka ao, ary io grand complet, zany hoe avec musicien karaha zegny koa zegny piso kely, karaha zegny koa tsy ho rasy a. De zay zany ny programme e. Ie, sady za zao tena ho avy mihitsy amin'io. Ay, Zizi kely marigny ho avy ao koa amin'io zay. Sady hirany andihy. Izay i manitra koa ho tonga ao koa amin'io.